Sabotsy fahavalo amby roapolo ny volana aprila taona 2024 manatitra ny araba tompoko lasy tompoko vavy amin'izao antoandro izao no manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny antsipriam-baovaontsika hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay. Vaovao trangam-piarahamonina iray niseho teto Mahajanga no anomboantsika ny fotoana rehefa aveo fa mialohan'izay dia omenanao avy hatrany ny antsipriam-baovaontsika na ny lohateny vaovao izay isongadina ao anatin'ity fotoana fampalam-baovao atoandro ity. Raim-pianakaviana iray no maty voatifitra teo amin'ny tratrany. Vokatry ny fanafian-jola niseho tao amin'ny fokontany Ambalanangole, commune Ambonivohitra Maintirano ao anatin'ny faritry Melaky. Maikila tsy nisy azo noraisina intsony ny entana rehetra tao amin'ity tokantrano iray ao amin'ny fokontany Tsaranano ambany vokatry ny firehetana izay niseho ny maraina teo. Ny taranja malagasy no nentina ny santarana ilay fifaninanana idirana ho mpianatra ho zandary nanomboka ny maraina teo izay natao tao amin'ny lycée Philibert Tsiranana raha ho antsika eto amin'ny faritry Boeny. Tratehaky ny polisy pirenena vao amin'ny boriboritany voalohany ao Analakely ireo roa lahy tompon'antoka tamin'ny asa fanendahana izay niseho tao amin'ny fokontany Ambovalanana. Ireny no santionany vaovao izay hoarahinao mandritry ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ity radio telenakay ity amin'izao andro ny sabotsy fahavalo amby roapolo ny volana aprila izao. Vaovao voalohany ary eny amin'ny fokontany Tsararano ambany iny nisehoana aintrano indray tamin'ity maraina ity. Nisy moa ny fanadidina izay nataony mpanao gazetinay raha ny vaovao azo eto am-pelantanana aloha dia tsy nisy ny ainana fohy nandritry n'izany fahamaizany trano teny amin'ny fokontany ny Tsararano ambany izany fa ny entana tao anatiny ity tokantrano ity no may kila forehitry ny afo raha ny fanadidina izay nataony sitraka rahariny zatovo. Kila forehitra tsy misy azo noraisina intsony ny entana rehetra tao amin'ity efitra farany ambony ity amin'ny trano lehibe iray ao amin'ny fokontany Tsararano ambany. Nahitana firehetana mantsy tao amin'ity atoerana ity any maraina ny asabotsy tokony tamin'ny 4 ora sasany maraina. Raha ny fanazavany ny tompo-trano tsy fantatra izy ireo mazava izay tena antony nahatonga ny afo. Inona le zavatra niseho? Le zavatra niseho zany tsaina hodomokana Turquie. Nanomboka tamin'ny firy teo mirehitra ny afo dia ahoana fomba nahitanareo hoe mirehitra le izy? Teo amin'ny tamin'ny 4 sy fefana. Dia ahoana fomba nahitanareo hoe mirehitra izany trano izany? Efa nanantona moa le afo dia nanantona anay mihitsy moa le afo dia izany nahafantarana hoe mirehitra le misana. Dia inona fo zavatra simba? Zavatra simba le entana rehetrarehetra zao simba daholo. Nareo mipetraka ato amin'ity trano ity? Manova zany nareo ny ambony ao? Tompony eky. Dia mety mifiry mianaka nareo ambony ao? Na 3 ny ao ambadika dia 7 ny ao ambadika. Olona 3 mianaka izy ireo no mipetraka ao amin'ity ambony rihana ity raha toa kosa ka olona maromaro no ao amin'ny rihana faharoa sy ny rihana voalohany. Noho ny fiara-miasa ny fokon'olona sy ny mpamonjy vonina izay tonga teny an-toerana dia tsy nihitatra tamin'ny efitra hafa ny afo fa tao amin'ity efitra voalohany voalaza ity ihany ka nahitana fahatiantoka betsaka. Nahita mbokany indray ny asan'ny mpitandron'ny filaminana eo avy eo anivon'ny polisy nasionaly fa teny amin'ny fokontany Ambovalana no natratraran'olona nyity mpangalatra iray ity ka dia noentina avy hatrany tao amin'ny bureaun'ny polisy nasionaly tao amin'ny boriboritany voalohany eny Analakely izany mpangalatra izay trahatiaky ny fokon'olona izany. Sitraka rahariny zatovo hatrany. Ireto tovolahy roa ireto no fantatra fa tompon'antoka tamin'ny fanendahana raim-pianakaviana iray nitondra ordinateur portable tao amin'ny fokontany Ambovalana na ny andro ny asabotsy alina lasa teo. Maromaro izy ireo no nanatanteraka izao asa fanendahana izao tamin'ny fotoana io ka ny sasany nanakenda tao ihany koa ny ananampim-bava ary tao no nangarona ny posiny. Nisy ny fitarainana izay voaray tetỳ anivon'ny polisy pirenena ao amin'ny boriboritany voalohany eny Analakely ka izao voasambotra izao ireto roa lahy ireto raha toa kosa ka mbola karohina ny ambony. Fa tetsakilan'izay ihany koa dia ity tovolahy iray ity indray no malaza amin'ny asa fanendahana sy famakiana trano ao amin'ny fokontany Aranta ka naterina ireo fokon'olona ao amin'ny polisy ao amin'ny boriboritany voalohany hatrany
ka izao tazonina izao. Malona ireo rehetra ireo dia mitondra fanentanana ny commissaire de police ao an-toerana. Ka eto zany zahay dia tsy mitsahatra ny misaotra sy mankasitraka ny vahoaka amin'ny fanomezana tanana ataon'izy ireo mba ahafahantsika misoroka ty ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ty ary mamporisika sy mankahery azy ireo hatrany na dia mety misy azy indraindray ny fahasarotana, mety misy ny tsina sy ny tsy ampoizina mety hitranga ao anatin'ny fanatanterahana izay fanomezan-tanana izay na io avy any amin'ny vahoaka na io avy aty aminay mpitandro filaminana izay tsy maintsy niraisana fepeta hatrany mba ahafahana mametraka an'izay fifampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana izay. Raha ho an'ilay ordinateur manokana dia tafaverina amin'ny tompony ho entany io amin'izao fotoana izao. Raha toa kosa ka miaraka ho atolotra ny fampanohavana any maraina teo avokoa izy telo lahy ireto ka samy mbola karoana avokoa any naman'izy ireo. Vaovao pejy tsy fandriam-pahalemana izay ihany tany amin'ny distrikany Maintirano nisehoana fanafiana amin'ny tambasy ny tao amin'ity distrikany Maintirano ity. Efa eo anivon'ny mpitandron'ny filaminana gendarmerie pirenena ny toy n'izany raha izany amin'izao fotoana izao ka nisy mihitsy ny fahafatesan'olona nandritra n'izany fanafiana amin'ny tambasy izany. Mbola isitraka hatrany no mitatitra ny fanadihadiana mikasika n'izay raha any amin'ny distrikany Maintirano izay. Ray mpianakaviana iray no namony ainy. Vola maromaro kosa no alasan'ireo jiolahy io no vokatry ny fanafiana amin'ny tambasy izay niseho tao amin'ny fokontany iray antsoina hoe ambanin'ny anglais ao anatin'ny commune ambony vohitry Maintirano ao anatin'ny afaritry Melaky any talata lasa teo tokony tamin'ny fitora sasany alina. Zany nankalo tokotokony eo amin'ny 7 sy 5 eo nidiran'ireo tsy mataotody ireo azy ireo olo ireo raha fahazahoana fangalana sara an-tsaina azy fa nipetraka amin'io hazo voandelaky na 150 maladie izay eo antsinanan'ny tragnondreo zany hoe fa teo olo reo fa niakatsy ambony hazo io raha ny isaky ny hitanay tamin'izay fotoana zay moa 10 lahy ireo teo dia fa miandry fa tongavany le tompotragno irangay atao Bekobo na Soavy agnarany amin'ny karatsy fa Bekobo zay ny agnarany amin'ny zaza dia avy bakagny sabosabony amin'ny 7 sy 5 io mandalo mamban'io hazo ivoniandreo le jiolahy ireo dia nandalo mamban'ny hazo eo tonga dia efa lasa le tifitsy voalohany izay nahazo amin'ny ilany vodiny à droite ambany amin'ny vaniany zany marimarina kokoa dia mbola tsy nahafaty azy igny tsy naharefo azy nanday gnay nilitsy nagnantragno nilitsy an-tragno amin'izay izy tonga dia taitsy vady aman-janaky hita filitsy an-tragno nidiandreo varavara dia varavara vy tragno andira misy grille de protection idia varavara dia nilitsy an-tragno aby miaraka amin'anaky dia andesiny hafanam-po moa i boaky nangala basy hamaly manteny vady aman-janaky hoe mipetrara an-tragno mivoniana engao agny zaho tsy maintsy mamaly na ho maty na ho velo dia niboaky izy hamaly miboaky hamaly igny vahy ny varavara tiany kay maro ro ato nagnaraky azy iny eritseritsy hoe ataony fanandeha reo nitifitsy dia nagnaraky azy dia nifaninto amin'ny varavara eo amin'izay zany reo dia io moa be tsy miady amin'ny vitsy voasinton'olo varavara ny vaha tonga dia ambavafony vavabasy zany hoe tomotro mihitsy zany fomba ilazana azy tonga dia tomotro mihitsy ambavafony amin'ny ambanin'ny fony eo mihitsy dia miboaky amin'ny lambosiny agny no tsy vitan'igny lavo igny dia mbola narahy koa tonga dia lava amin'ny lavaranga eo narahy koa nivangoy goro inty famaky tsy abo resaky moa zay agnarany amin'ny termatiky ifapatsy famaky amin'ny handriny misy roy dia amin'ny fignafignany koa misy raiky koa salasala amin'izay nivoina azy dia reo bokoa nilitsy agnaty tragno amin'izay reo nagnivokevoka ny vady aman-janaky ny ao ay boay vola vinagninao kobay moa alohan'ny ramatoa fa isorazagnahary tsy nivaky fa imenany sevana azy avao dia vola kely eo amin'ny 5 aly sy ray hetsy eo tampelatagnan'io madamo dia igny tonga andreo agny dia magnoloana an'izay nefany misy hain'ireo gn'anakindreo amin'ireo olo reo satria raha alay sarain-tsaina avao io raha io hita le raha hoe olo fa nagnaraka azy baka amin'ny tanà misy azy agny noho ny tsy fankazahoa raha efa hatry ny ela mihitsy le tsy fankazahoa tagny zany fa amin'ny rahany avao ro agnenjehan'olo azy dia olo fa nagnaraka azy bakagny raha reo
dia hainy zanakiny amin'izay ny raika amin'ny raha reo fa matoritory herignaly fa mandrimandry sainy ankizy vonantany tsy moramora misy hainao raha reo haiko iraika amindreo olo fa nivahiny taminay tato fa nampiatranoinay tato raha ny fanazavana azo amin'ireo solotenany mponina ireo dia samba no nisy jolatsaniditra tahaka izao ao an-trano fa ny mahazatra dia ny fanafian-dahalo amin'ny fangalarana omboka rehefa azon'izy ireo ny omby dia lasa izy ireo efa eo ampelatany amin'ny tandreo filaminana kosa ao an-toerana ny raharaha amin'izao fotoana izao ka efa mandeha ny fanadiadiana fa no tanterahina androany ny fifaninanana idirana ho mpianatra zandary ho antsika eto Mahajanga dia eny amin'ny lycée Philibert Tsiranana no nanaovana an'ity concours ho an'ny idirana mpianatra ho zandary ity sitraka rarin-jatovo no teny an-toerana mitaritra ny vaovao ny taranja malagasy no nentin'ireo zatovo ny santarana ilay fanadinana idirana ho mpianatra zandary izay nitanterahana nanomboka ny maraina ny asabotsy 9 ny volana aprily teo tao amin'ny lycée Philibert Tsiranana raha ho antsika eto amin'ny afaritry poeny aorianan'io taranja malagasy io dia ny taranja matematika indray no atao ho an'ny tapany ariva raha toa kosa ka ny français no amaranana izany raha ampiso alahady fa 7 ny volana aprily tamin'ny 9:27 minitra maraina dia efa nanomboka ny fiantsona ny anaran'izy ireo raha toa kosa ka tamin'ny 9:40 minitra no nanomboka ny fizarana laza adina ka nikatrika an'izany ireto mpiadana ireto nahitana fiakarany kosa ny isa raha oharina tamin'ny voalohany marina eto moa fa ny gendarmerie nationale dia miara-miasa amin'ny Bianco sy ny ministère de fonction publique amin'ny faninanana eo ka ny eto amin'ny centre Boeny zany dia misy mpifaninana 7 sy 500 ka ny efa misy moa zany ny sasany absent teo amin'ny appel ny lehilahy zany dia miisa 700 ny vehivavy zany 12 ny vehivavy marina moa fa izy ireo zany dia avy any amin'ny commandement daholo no fikarakarana ny lazadina mikasika azy io amin'ny ankapobeny dia nizotra mpilaminana ny fifaninanana ananahitana fiovana aza ny isany ireto mpiadana ireto raha 7 sy 500 tamin'ny voalohany dia izao ny tombo anisa izao tsara marina ihany koa fa manerana ny Madagasikara mihitsy izao fanadinana idirana ho mpianatra ho zandary izao vaovao mikasika ny fampianarana fa saingy ny fampianarana eny amin'ny ambaratonga ambony no anoizantsika ny fotoana omaly nisy ny famoahana andiana mpianatra izay nataony sekoly EDSP na ny école de droit et des sciences politiques eo anivon'ny université ny Mahajanga teny amin'ny restaurant Les Roches Rouges nanaovana ny lanonana rehetra sy ny fanolorana ny mari-pahaizana ho an'ireto mpianatra andiany manaraka izay navoaka ny EDSP na ny école de droit et des sciences politiques eo anivon'ny université ny Mahajanga ireto maromaro mianada ireo mpianatra izay navoaka ireo ny zara roa izany nisy ny nahazo ny licence nisy kosa ny nahazo ny master araka izao fanadihadiana manaraka izao namoaka mpianatra indray ny école de droit et des sciences politiques eto amin'ny université ny Mahajanga tamin'ny zoma fa 17 ny volana aprily tato amin'ny restaurant Les Roches Rouges no nanaovana ny lanonana mizara roa ireto mpianatra navoaka ireto mpianatra andiany fahaefatra eo amin'ny licence misalotra ny anarana misandratra andiany faharoa kosa eo amin'ny master misalotra ny anarana miray Tamin'ny voalohany tsy nanana master zay fa amizao zay efa manana habilitation master dia efa 2 ans amizao zany no misy master amin'ny université de Mahajanga dia eto ampahamoana ny mpianatra ihany tsara mariko eto fa ny fampianarana amin'ny école de droit et sciences politiques akoatra ny hoe ekena tsara eto amin'ny territoire national zany hoe ny mpianatra mivoaka mahazo master 1 ao be da be no lasa nanao concours any amin'ny concours administratif any ka efa misy any ny mpitsara ny administrateur civil
april nivoaka avy ato amin'ny école de droit et sciences politiques fa ny mivoaka ato amin'ny master 2 koa misy voaray tsara à l'international ny major de promotion anay tamin'ny master tamin'ny heritaona zao dia inscrit any amin'ny université de la Réunion manao doctorat. Natolotra teto ny mari-pahaizana ho an'ny mpianatra tsirairay navoaka ny E2SP eo amin'ny université ny Mahajanga miavaka ary manana ny maizy azy ity école de droit et de sciences politiques eto amin'ny université ny Mahajanga ity raha oharina amin'ny samy sekoly fampianarana ambaratonga ambony hafa. Somary sarotsarotra fa hitako hoe matetika ny olona rehefa maheno hoe mpianatra na lalàna dia hoe mianatra tsenjery fa ny tena ataonay zany ilaina le hoe fikarohana dia ilaina ihany koa ny mahazo zavatra ianarana fa tsy fotsiny hoe mianatra tsenjery be sy ny ohatran'izany dia mila ihany koa ianao à la hauteur n'le zavatra ianaranao zany satria le diplôme ihany fa hoe tena hoe voafenao ve le zavatra nianaranao. Ny farany teo zao ny fanoratana boky tamin'le mini mémoire zany tena nilana ezaka be nandany fotoana nandany hery nandany rehetrarehetra mihitsy eo ihany koa tsy maintsy ny sacrifier torimaso ny ohatran'izany tamin'le nanao an'le izy. Tamin'ny farany teo zao protection des témoins dans la procédure de Madagascar dans la loi malgache. Dia sarosarotra aloha fa nametraka tanjona mita an'izay 10 taona zay dia soran'Andriamanitra fa totosa zay dia misaotra ny école de droit et sciences politiques fa tena nampianatra tokoa zany hoe atao amin'ny tamin'ny alalan'iny formation nataonay iny dia mikasany anao concours angambany dia raha misy possibilité koa moa manohy dia mbola fonina nohy tsara mianatra ny fianarana lova tsara indrindra efa fanirinatra amin'izay mihitsy nanana tanjona hoe hianatra lalàna droit moa za option sciences politique dia manana tanjona koa mpandrosan'ity firenena ity dia izay angambany nanosika ana hanao sciences politique. Ny sekoly école de droit et de sciences politiques mizotra araka ny tokony izy ihany ny fianarana ao an-toerana na dia teo aza ny olana nandalo teo amin'ny anjerimanontolony Mahajanga. Nisy taona nandritran'izay taona nisy ny EDSP zay izahay dia miditra lolo foana satria izahay moa manaraka ny calendrier efa apetraka anay hatramin'ny voalohany dia efa tany amin'ny mois de février zay niditra dia efa mamaraparana ny premier semestre zao zay io dia amin'ny volana ambony efa examen ny premier semestre zany hoe efa misasaka ny taona raha ao amin'ny école de droit et sciences politiques à l'université de Mahajanga. Efa taona izay no nijoroany EDSP na ny école de droit et de sciences politiques eto amin'ny université ny Mahajanga. Tombony ho antsika eto Mahajanga ny fananana ny école de droit et de sciences politiques eo anivon'ny université ny Mahajanga io. Ny mari-pahaizana mivoaka avy ao dia ankatoavin'ny fanjakana ary afaka hitadiavana asa avy hatrany. Betsaka ireo zay efa nahazo tombony tamin'ny fianarana norantovina teto amin'ity E2SP ity. Manentana ireo zay mbola manana eritreritra anohy ny fianarana eny anivony anjerimanontolo ihany koa ny tompon'andraikitra. Fa ivadika eo amin'ny lafin'ny finoana atsika fa saingy mbola mifandraika amin'izay tontolo ny fampianarana izay. Andro ny sekoly FJKM eto Madagasikara izay natao teto Mahajanga ny etsika mikasika n'izany andro ny sekoly FJKM izany isan'ny antondiny filoha teo aloha Marc Ravalomanina teto amintsika ihany koa ny fanotronana n'ity etsika ity teny amin'ny complexe sportif ny Mahajanga nisy ihany koa ny diabe namakivaky ny tanàna izay no nanamarika n'izany andro ny sekoly FJKM izany sitraka rarin-jatovo. Anio azo mafa 17 ny volana aprily no nankalazany ny eo anivon'ny sekoly FJKM ny andro ny sekoly ho azy ireo amin'ny tsy taom-pianarana 17 ity fankalazana fahafito ity natao teto Mahajanga ity ary fankalazana nasionaly. Maro ny ezaka efa vita ny eo anivon'ny sekoly FJKM raha nambara ny tournée nationale ny sekoly FJKM hatrany. Sekoly FJKM dia ny fikatsahantsika hatrany ny endrim-panabeazana mampiavaka an'izany sekoly FJKM izany ary anisan'izany izao fanatanterantsika ny andro ny sekoly izao izay anam-porofontsika ato amin'ny sekoly FJKM fa afaka manao ny fampiombonana ny sekoly FJKM na ara-panatanjahantena izany na ara-koltoraly izany na fahaiza manao samihafa izany na fifaninanana tsoratra masina izany dia manana andraikefo ny mpianatra rehetra ao anatin'izany sekoly FJKM izany. Ay fanakefatra no teneniko
ho afatra ao antsika rehetra izay mpianatra andray anjara mampampianatra ihany koa dia fanakefaka zany zao a niteneniko manampy anay vavolombelona anankitelo izay efa teneniny filohantsika teo. Ny voalohany indrindra dia ny filazantsara. Inona voalohany indrindra? Anao tena mafy fa antsika ty sekoly efitsika inona ny efa voalohany? Ny filazantsara. Isika mpianatra sekoly efitsika ny filazantsara fakiny ny olona rehetra mandritra izao andro sekoly izao ka tokony hitsoro vavolombelona na anteny na miasa na fihetsika na fitafiana mba ho vavolombelona matoky ary anao ambony ny fitsoroana vavolombelona amin'ny alana fitoriana ny filazantsara. Ny efa faharoa dia ny fiombonana matotongy eto isika dia iombona zay katia tokony tantaratra mandritra izao fotoana izay anatanterantsika ny andro sekoly izao ny fiombonatsika rehetra na vany faratra na ny vany atsimo na ny andrefana na ny antsinanana dia iombona manako izao andro sekoly izao. Ny efa fahatelo dia ny fifankatsiavana ho fifankatsiavana feno somatio ny fifankatsiavantsika rehetra amin'ny tenin'Andriamanitra izay efa zana tamintsika teo manomboka any amin'ny tompona andraikitra rehetra hatramintsika mpianatra rehetra izay biazina ao anaty zasekoly efitsekely izany dia ahitana taratra zany fifankatsiavana izany. Ary ny efa farany dia ny fiadanana karaha ihany eto isika rehetra dia feno fiadanan'Andriamanitra ary dia samorym-pifaliana any amin'ny toerana izay mialantsika rehetra. Mandritra ny 3 andro kosa no ankalazana izao fety ny sekoly eto atapy-tanàna ny Mahajanga izao izay nisokafana tamin'ny fotoam-pivavahana lehibe izay natao atao amin'ny complexe sportif izao ary toy kosa mandritra ny 3 andro ny hetsika rehetra. Misy fisaorana zay tonga eto am-pelantanana ho vakitsika zany fa andrasatsika ny sara avy ao amin'ny teknisianina ao. Ny zanaka manjafy ny havana rehetra izay navelan'ny tompoko vavy Razanabary Victorine dia maneho fisaorana antsika rehetra tonga ny dodododo sy nankahirenay tamin'ny fahalasany ava-malalanay. Isaorana ny fiangonana FJKM Mahavoky Fitiavana. Ny fikambanana Zafiny Arivo, ny FMNS, fikambanana miaradia amin'ny Nicolas Stéphane, mpikambana Boriboritany, secteur 3 Mahavoky Atsimo sy ny Fokotany Mahavoky Atsimo ary ny namana rehetra. Andriamanitra manakarepasoavana ny amaly fitianareo sy anonitra izay lany rehetra tamin'ny fahalasany ava-malalanay. Misaotra tompoko. Zay ny mikasika niny fa ny olana eo amin'ny resaka boky ho an'ireo tia mamaky boky sy ho an'ireo zay mpamorona n'izany boky izany no ndeha raha tsika vetivety raha ny ity fanadidina zay nataon'ny mpanao gazetinay ity sitraka raha rynyzatofa. Mbola maro ireo olana sedrain'ireo mpandrindra ny aboky na ny ampanatota izany raha ho antsika eto Madagasikara. Na izany aza nefa dia miezaka manavao azy ireny hatrany ny ampanatota aka anisan'ny voakasika voalohany amin'izany ny literatiora malagasy. Anisy ihany koa ny hetsika izay ataon'ireo tompon'andraikitra ireo isam-bolana ao andrenivohitra mba ampahafantarana ny aboky. Boky eto Madagasikara amin'ny fotoana izay hoe anisan'ny ao anatin'ny tontolon'ny boky izahay satria fikambanana maromaro zany misy amin'ny fotoan'izao Antananarivo dia anisan'ny ady lehibe mitsongotsandra misy satria ny atony miakatra ny vidin'ny taratasy miakatra ny akora rehetrarehetra fanaovana taratasy fanaovana boky kanefa tsonjovina ihany koa ny mpividy ao anatin'izay tontolon'ny boky zahay hoe ohatrohatry ny ahoana ny zakan'ny mpividy eto Madagasikara eto amin'ny tontolon'ny boky. Tsy tolona izy asa sy nefa ao anatin'ny fanabeazana ny boky ny tontolon'ny boky zany dia fanabeazana ka rehefa miresaka fanabeazana dia ezahana hatrany ny atsahatsara kokoa ilay tolotra omena ny mpanjifan'ny boky dia izay rehetrarehetra izay no misy kajikajy isan-karazany ao anatiny ao dia mamoaka ny boky amin'izao fotoan'izao maro no miteny hoe lafilafy ny boky vita gasy lafilafy ny zavatra vokariny eto Madagasikara kanefa tsy afa-manoto izahay. Any 520 isanjato ny malagasy amin'izao fotoana izao no tena tia manjifa boky ary raha ny fanazavana azo noho ny fanatotoloana amanjaka loatra eto amintsika ka ny zaza sy ny tanora anao hita fa avoasarika amin'izany.
eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kosa indray dia iresaka ny mikasika ny dihy atsika atao anatin'ity fanadihadiana ity rahampitso alahady fa 7 ny volana april no fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny dihy tsy natao omaly nefa tsy natao rahampitso nefa izany fankalazana izany fa dia naroso nitanterahina omaly tao amin'ny tokotany malalaky ny tranobe ny kolotsaina ny Mahajanga tao anatin'ny olakory io no nanaovana ny etsika fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny dihy naroso no ny fandaminana satria dia ny andro ny alahady no rahampitso zay no antony nandrosona nyty etsika ity omaly tolakandro maro ireo karazana etsika zay nanamariana an'izany niaraka tamin'ny ligue partry ny dihy etoboeny siry zareo avy eo anivo ny sampandrarapartry ny kolotsaina eto Mahajanga ihany koa mpandihy betsaka no nanotrona nyty lanonana ity ary ireo karazana dihy maro isan-karazana zay misy eto amin'ny lafy valon'nosy dia naseho tao amin'ity fankalazana ny andro maneran-tany ity avokoa fanampanazavana fampisehoana ireo karazana dihy maro izay misy eto Mahajanga io no nanamariana ny fankalazana ny andro eran-tany ho an'ny dihy teto atokotany malalaky ny tranobe ny kolotsaina saika misy eto Mahajanga avokoa ireo karazana dihy rehetra avy amin'ny lafy valon'nosy hita eto amintsika avokoa izany rehetra izany natao teto amin'ny tokotany malalaky ny tranobe ny kolotsaina avokoa ireo rehetra ireo ny dihy raha teo efa miroborobo tanteraka raha ny eto Mahajanga no resahana ato amin'ny journée mondiale de la danse ty zany dia mpafantatra mponina amin'ny Mahajanga fa ny fisiany karazany dia eto Mahajanga tsaromorimo zany fa misy olona zany mety tsy mahay hoe misy an'izany satria tanora amin'izao fotoana efa mitsanjaka amin'ny alalan'ireny hainao manjery isan-karazany reny moa zany amin'izay setrany dia dia zay zany tanjona anay hoe mba hampisongadiana haikay misy an'izao danse ohatran'izao izay vao malaza ho an'ny tanora zany azo tsara hoe zany alaitaka fa tsara mena fa danse izay fony fanabeazana zany isaky ny daty ny 7 ny volana april no andro maneran-tany ho an'ny dihy naroso aloha ny fankalazana tamin'ity indray mitoraka ity no ny fandaminana zay ny zavanisy nandritra ny fankalazana ny etsika ho an'ny andro maneran-tany ho an'ny dihy zay atokony rahampitso alahady no daty ivon'ny fankalazana fa naroso izany no ny fandaminana araky nefa nampahafantarina atsika teo fa mbola janona atsika amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena izay hatrany dia misy ihany koa ny fifaninanana fibatana fonjamby na ny resaka haltérophilie zay atao eto Mahajanga amin'izao fotoana izao betsaka ireo bokinozatra sy ireo mpibatan'ireny fonjamby ireny zay atonga manotrona nyty etsika zay fifaninanana atao eto amintsika ity Aldora Kotoarlala tanterahana teto Mahajanga ny andro ny zoma fa 17 ny volana april ny assemblée générale ordinaire ho an'ny fédération malagasy taranja fibatana fonjamby ka nandritra izay no nanaovana ny tatitra ny zavabita rehetra teo anivy ny fédération ny taona 74 ary amin'ity voalohan'ny taona 74 ity raha ny fantatra mantsy dia eto Mahajanga no anaovana ny fiadina ny tompon-daka national taranja haltérophilie sy ny bodybuilding raha ny araky ny tatitra ara-teknika atao sy ny tatitra ara-moraly dia noteneniko teo hoe tsy mbola misy discipline na olympique manana médaille mondiale afa-tsy ny haltérophilie irery any raha eto Madagasikara ary mbola tsy nisy nahazo médaille volamena tamin'ny Jeux africains des jeunes tamin'ny premier jeu deuxième jeu raha tsy ny fibatana fonjamby irery any ary mino zay fa amin'ity taona 2024 ity ny lalao africain tanora zay atao any Algérie amin'ny mois de juillet dia tsy ho lasa danjanoho izany ary hatramin'izay ato amin'ny ligue paritra Mboeny sy ny ligue paritra any Analamanga no ahitana atleta sangany indrindra eto Madagasikara
raha nitatitra noenty ny tompon'andraikitra nandritra io assemblée générale io. Misy 70 ny athlète avy eo amin'ny fibatana Fonjamby, ny antohan'ny fanjakana tanteraka sy ny fédération namonjy ny fifaninanana any ivelany ary mpanazatra roa kosa nalefa amonjy fifanana any Chine. Tapitra ny fiarahana tao anatin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao tompoko lasy tompoko vavy. Mangasitraka antsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany teto amin'ny radio telenaka tamin'ity sabotsy manondro fa 20 ny volana aprila 2024 ity. Manome fotoananao ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny alatsinainy antoandro izay ny fotoanantsika manaraka eto amin'ny radio telenakay. Manasanao ihany koa mbola noho ny fiarahana miaraka amin'ny telenakay sy ny radionakay eto Mahajanga. Veloma tompoko.